Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Miarabatsika manarakany radiomata.com sy tvmata.com lokary la voix de Madagascar. Fomba iray vaovao entina mianatra ny katraka. Fianarana atao ankira. Teny faneva apetraky ny mpamorona rahateo ny hoe mihirahira tsy efa mahay. Efa 20 taona izao no nanao fikaroana mahakasika ity fomba fianarana vaovao ity irafahalemanana aja. Ny fahatsapana fa manansarotra ho an'ny ankizy ny mianatra lesona kanefa mora ho azy ireo kosa ny mandray ny hira mandeha amin'ny aina aman-jery noho ny tsirenin'ny hevitra. Enontsika toy izao ny fanazavana ho entin'ny filohan'ny katraka rafahalemanana aja. Teknika vaovao a entina mianatra sy mampianatra amin'ny fomba artistika, izany hoe namadika ny lesona any an-tsekoly ho lasa hira sy lalao. Izy ity ny ainga tamin'ilay hoe maninona ny hira mandeha amin'ny radio amin'ny tele ain'ny ankizy tsenjery, fa maninona ny lesona any an-tsekoly no tsy nety ay ohatran'izay. Nalainay izany ny lesona any an-tsekoly dia nasiana feokiry, navadika ho clip video, natsofoka ho anatina DVD sy boky. Mety ampiasaina izy ity ho anany borehetra manomboka zaza maternelle ka hatrany amin'ny oniversite. Mety anarana matière rehetra na matière littéraire na scientifique. Izy ity izany azo lazaina hoe zava-baovao satria eran-tany izany amin'izao fotoana izao tsy mbola misy mitrandraka an'izany tena hoe lesona fahavadika ho hira na havadika ho lalao. Ary nahitana vokatra tsara be satria ohatra izao hoe ny verbe régulier amin'ny anglais ohatra izao. Ny anaran'ny mpianatra izany hatramin'ny vao nianatra anglais ka hatrany amin'ny université tsy misy mahay tsenjery an'izany. Ny katraka izany amin'izao fotoana izao no afaka mampianatra ny verbe régulier an'anglais aingana indrindra eran-tany ankehitriny satria na ny anglisy na ny amerikanina aza tsy mahavita hoe deux jours de mahay par cœur amin'ny verbe régulier an'anglais. Izy taona eo izay no mipoizanareo sy namoronanareo an'ilay katraka. Ny katraka izany a 20 taona mahery izao nanaovana an'ilay fikaroana. Fa kosa nentina tany amin'ny akademia malagasy izy a tany amin'ny 2009 tany izy nentina tany amin'ny akademia malagasy a tamin'ny 2012 izy io izany a nankatoavin'ny tao amin'ny foibe mombany teny amin'ny akademia malagasy a dia navoaka tany amin'ny journée mondiale de l'innovation. Ny akademia no niantoka ny lany rehetra tamin'izany. Nalain'ny akademia izy tamin'ny 2012 a nankalazana ny ray volan'ny teny malagasy nanaovana exposition teo amin'ny radiansa tamin'izany fotoana. Ary nentina tany amin'ny ministera fanabeazam-pirenena ihany koa ty katraka ity a dia natao andrana sy fampiarana isan-karazany a dia resy lahatra ny rehetra dia nisy fifanaraham-piaraha-miasa protocole de partenariat niarahana tamin'ny ministera fanabeazam-pirenena. Tao aorianan'izay izany vao manomboka tena hoe aparitaka ho fantatra ny malagasy amin'ny ankapobeny izany izy ity sy ho fantatra izao tontolo izao. Dia eo mbô heritaona mahery roa taona eo izany izao a mbô tena manomboka hoe miparitaka ho fantatry ny olona izy ity. Le izay le hoe mifahombiazana izay ny verenako kely, efa misy fianarana ve izany izao mampiatra n'ity fomba teo? Efa misy fianarana vitsivitsy mampiatra azy. Ohatra amin'izany ohatra izao ny tao amin'ny Sainte Thérèse etsy andrefanam-boajanahary, ohatra hoe picolino eny Ambatomainty, ohatra hoe la farandole la lycée privé la farandole ery Ambatsakana. Misy école UPP koa nampiatra azy a tao Tanimbarinandriana Pepo a andrefanam-boajanahary a. Le izy izany anarana tsenjery sa manahoana ilay izy? Ny amin'ny fianarana dia misy dingana tokony arahana. Ny dingana voalohany a izay somary izay aza mahita hoe misy zavatra mitsimbadika izany eo amin'ny fampianarana amin'ny ankapobeny ampiary ny karazan-tsekoly isan-karazana izay fahitantsika amin'izao fotoana izao. Satria nahoana be dia be ny sekoly miorina ankehitriny fa tsy manaraka an'ilay dingam-pivoarana amin'ilay tena maha-olona ny olona. Inona ny dikan'izany? Ny olona rateraka dia mahay miaino, mahay mijery, hatreo ihany no hainy fa tsy mahay miteny akory azy izy. Fa rehefa any amin'ny heritaona sy tapany na roa taona izy zay vao manomboka mahay miteny. Fa ny zavatra teneniny amin'io sady tsy hainy vakina, tsy hainy soratana, tsy hainy akory aza ny dikany.
fa any orinan'izay zany vao tokony mahay mamaky sy manoratra le zasa ny zava-misy hitatsika nefa ny amin'ny fampianarana amin'ny ankapobeny ny ankamaroan'ny sekoly fampianarana zany a dehibe dehibe ny diso amin'ny hoe lasa tia mamaky sy manoratra tendray ny nalefa ty aloha dia lasa diso zany a ilay fivoarana amin'ny mahaolo ary vokatra izany ihany koa no mahatonga an'ilay hoe maninona ny olona rehetra mianatra na manana lisansy na maîtrise na doctorat na baka plus 20 azy izy a dia 25% amin'ny zavatra ny anarany ihany amin'ny ankapobeny no azony sainterizina satria tsy nomena teknika izy hitehirizana an'ireny fahalalana izay azony tany an-tsekoly ireny ka na voavaly aza ilay izy tany amin'ny intero tany amin'ny examen tamin'ny androny a dia vao nilaozana heritaona roa taona dia ohatrany tsy nianatra an'izany izy dia fatiantoka ho anay anatin'ilay katraka ny hoe nandany volana nandany fotoana nianatra nefa ilay fahalalana najanona indray ny amin'ny kilasy ambany.